Ambositra sy Ambalavao ny mpamatsy toaka gasy miakatra eto Antananarivo. Efa maro noho izany ireo tambazotra mpandray izany eto ary mivarotra toaka gasy ambongadiny sy atsinjarany. Sehatr'asa voarara nefa mbola be mpanao ity fivarotana toaka gasy ity ary vola be no mihodina amin'izany. Raha ho an'ny mpamongady iray nanaovana fanadihadiana teto an-drenivohitra dia 100 hatramin'ny 200 litatra isan-kerinandro ny lafon'izy ireo. Amin'ny 5 maraina mantsy dia efa misy olona mitady toaka gasy ary amin'ny 12 alina mbola misy mpanjifa izany ireo mpisotro atsinjarany. Manahoana tokoa moa izany izao izany sehatry ny hoe fivarotana toaka gasy izany raha ho anao hoe mpivarotra toaka gasy? Ilay izy aloha dia tena mahavelona, tena mahavelona tsara mihitsy. Fa io ary mba angatahana ny fitondram-panjakana hoe oviana izany vao hivoaka ilay fifehezan-dalàna hoe afaka mivarotra toaka gasy tsisy sakantsakana. Hoe mba ho légaliser izany ilay izy satria ilay izy fitadiavana tena mahavelona. Raha ho anao manokana izany izao eto Antananarivo, Tonga hoe toaka gasy firy litre mety isan'andro ve sa isam-bolana sa isan-kerinandro ny fahatongavan'ny toaka gasy eto aminao? 100 litre eo foana moa zany nenay no tonga, de zay koa nefa mpamatsy an'le iny ty, zay mpamatsy mpamatsy bar zany, zay raha vao la presque le bar ato Antananarivo mahita ny qualité an'le anay de reo mamatsy an'ireo zay, zay koa nefa tsy mijanona am'zay fa mivarotra le am'tsinjarany, misy le olona manko le mividy am'tsinjarany, misy izy mividy 300, 500, le bar anay moa zany tonga de maka bidon reny. Dia ireo no tena hanina anay, mahavelona anay. Io 100 litatra io isaky ny inona no tonga? Ilay 100 litre faranay izao tonga isan-kerinandro. Isan-kerinandro izany izahay manafatra 100 litre foana. Dia ao anatin'izay herinandro izay ve lany daholo izay toaka gasy tonga eto aminareo? Izy aloha lany daholo e, lany foana satria araka ilay naveriko ihany moa hoe aiza misy ireo bar ireo. Misy izao anie ilay bar sasany mety hoe mandeha be ilay anazy, lany vetivety, dia ny sasany mety hoe mikatrokatroka kely, dia mifamenomenao izany ireo parfois raha izay indray no tany tsy araka. Aiza marina moa izany no tena alainareo ireto toaka gasy amidy eto Antananarivo ireto? Izy io izany misy qualité moa izany izao ilay izy, ilay any Ambositra izy izany somary moramora, dia ilay any Ambalavao moa izy izany no tena lohany tena hoe ilay tsara tena tsara iny izany, sady tsara qualité. Dia le tsara qualité any Ambalavao io, io zany alaina 80 000 ny bidon tonga eto miaraka amin'ny frais any rehetra rehetra, tonga eto izy 80 000, dia le avy eo Ambositra tsy dia tsara qualité injay moa zany 400 000, 400 000 io, dia à partir an'io zany misy le mihitsy hoe arakaraka io ny ivarotanay anazy, zay zany mahafantatsa le olona hoe ah ty le tsara qualité miakatra koa ny prix, ty koa le ratsiratsy qualité dia miankina amizay le prix. Fa ity asa ity zany tena hoe efa foto-pivelomanareo mihitsy sa hoe tena mbola vadin'asa fotsiny dia ahoana no nahatonga anareo nitomboka niditra tamin'ity sehatry ny asa ity? Ilay izy aloha zany tonga dia nataonao foto-pivelomana mihitsy satria mahavelona. Za tena miteny anao fa ny ankamaroan'ny olona misy sahy mandeha mitady sakafo amin'ny 5 maraina zany fa raha toa ka sahin'ny olona mitady mony 5 maraina na amin'ny 12 alina mbola misy misotro toaka na firy hariva na firy hariva any misy tonga izy misotro toaka. Zay no mahatonga anah hoe tena mahavelona ilay satria ohatran'ny hoe raisin'ny olona consommation ohatran'ny hoe sakafo antom-piveloman-dry zareo mihitsy, sakafo fihinana zany hoe vao misy vao tsy mahita an'io hoa tsy mahazo vola. Zany hoe misy olona amin'ny 5 maraina zany dia mitady toaka dia hatramin'ny firy nareo no matory? Parfois misy amin'ny 12 alina zay mbola misy olona eo a, ianao koa moa handroaka olona sarotra be, ah manadona zany tsy ho any izy fa hariva kely aho fa mbola toaka zay mba ataovy ilay tsara e. Indraindray misy hoe andro dia manatsa maray maraina mbola misy mandondona ato. Amin'ny 5 maraina, amin'ny 5 maraina ohatr'izay foana izany ilay anay izay. Dia amin'ny 5 maraina izay mbola dia efa misy tonga, dia efa misy misotro. Indraindray efa misy tonga misotro. Misy ilay fahoriana eny amin'ny manodidina eny, amin'ny 1 maraina misy mandondona, amin'ny 2 maraina, amin'ny 3 maraina. Any iny dia miverina hatrany avy eo. Dia manao ahoana kosa indray ny fangalanareo tombony anazy eto an-drenivohitra? Le avy any Ambalavao sy le Ambositra aloha tena samy hafa mihitsy. Zany hoe le avy any Ambalavao zany tena mbola qualité tsara. Ataontsika hoe première choix. Iny ny amidinay 750 eo, 5000, 550. Satria autant que le olona koa zany mahita ny hatsarany sy ny hanina dia fantatry ry zareo hoe zao ny prix an'ity. Dia miakatra ny prix. Le avy eo Ambositra indray nefa kosa indray nefa ohatran'ny hoe ataontsika hoe troisième choix, deuxième choix ohatr'izay. Le ao izy alaina 400 ny bidon. Ny Ambositra tena sarotra hoe Ambositra ilay rehefa sarotra ny bidon. Io zany raha azahoanay 3000, 250 dia efa alefanay. Rehefa misy 3000 sy ny 250 sy ohatr'izany dia efa mandeha. Fa nareo tonga aty Antananarivo tsy manapoka intsony fa mivarotra sa mety mbola hoe le première qualité iny mety mbola tapohanareo ihany le izy satria iny le tena hoe lohany le tena hoe mahery be. Izay moa izany tsy manapoka an'ilay izy intsony satria ny antony tsy anapohana an'ilay izy. Io zany tonga dia fantatry le olona ihany koa hoe aa tsara zany. De raha une fois zay mbola manapoka de ohatran'ny hoe mitovy am'le deuxième qualité ihany le izy. De na le olona mpanjifa anay koa reo zany efa mahafantatsy. De zay ataon'ireo mpanjifa anay reo ihany moa no tsy hainay hoe aa manapoka ve ry zareo sa tsia. Ohatran'ny karazan'olona ohatrohatry ny ahoana zany ny mpanjifa eto aminareo maka an'le premier choix, de karazan'olona ohatry ny ahoana indray maka an'le deuxième choix sy le troisième choix? Le karazan'olona tena maka an'le premier choix aloha tena tsy afenina fa reo presque le olona mpanatanam-bola, le mpanampanan-karena reo, araka ny tenenin-dry zareo hoe aa tony ozy izy no tsara, raha mety hoe toaka vazaha jerena hoe ohatr'izao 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 zany. Fa de tena reo koa tena misy maka de le barabara le haute reny, le bara le ohatrany hoe malazalaza reny zany e, ah tena maka koa reny e, reny tena maka an'le premier choix. Ny deuxième choix moa zany tsy hoe sanatria fanambaniana raha miteny an'izany fa le olona ohatrany hoe ambanimbany tanàna, le tsy de mivakivaky loha, ohatsohatsa reny. Misaotra an'le 300 sy 400 reny. Reny le misaotra an'le 300 sy le 400. Satria le premier choix manko lafo zany sady tsara qualité de mety sarotsarotra amin-dry zareo. Amin'le lohany mety ohatrinona vao mahazo consommation? Le consommation am'le lohany aloha 2000 a, 2000 ny consommation. Zay manko no tsy asahin-dry zareo an'io satria ry 300, 500 izy de efa mahazo. Raha au lieu de hoe mety hahazo bota am'le premier choix izy, mety iray vera fotsiny na le deuxième choix, le première. De zay no mahatonga an-dry zareo misalasala amin'io. Ahoana kosa indray tena hoe tsy ara-dalàna le fitaterana zany sy fivarotana an'ity toaka gasy ity? Ny eny an-dalana hitondrana anazy avy any Ambalavao sy avy aty mankaty Antananarivo aza fa Ambositra mankaty Antananarivo. Manahoana ny momba an'izay? Tsy atahorana ve tsisy manakana? Ny anay indray aloha zany efa tonga de efa contrat vita. Hoe zay manome an'le vola de ny fantatray zany hoe tonga le entana. Zay mombamomba ny eny an-dalana eny zany de an-dry zareo fa ny essentiel aminay hoe tonga à la destination. Ny anay zany tonga eto Antananarivo le entana de zay. Zay sakantsakana sy olakolana any an-dry zareo. Fa ny anay hoe mandoa vola zay de tonga eto le entana de zay. De ahoana indray tonga amin'ny destination le izy de ahoana ny hitaterana an'le izy tonga aty tokantranonareo fivarotanareo an'le izy? Iny indray aloha zany le une fois zany izy tonga amin'ny gare routière de io indray le anjaranay. Fa ny an'ny polisy eny an-dalana moa rehefa mahafantatra zany de iny le araka le fitenenana manome régime manome go. Tsy maintsy misy foana mpaka go eny an-dalana zany efa fantatry zareo de ah ty le go e, mpaka go de entinay amin'ny 404 basé io jusqu'à tonga ao an-tranonay de zay. Mety mandany eo amin'ny ohatrinona eo zany zay hoe go avy any mandra-pahatonga aty zay? Eo amin'ny 1000 2000 eo e, mandeha eo amin'ny 1000 2000 eo anao de efa tonga milamina tsara, tsisy problème tsisy n'inon'inona. Io mantsy ara-dalàna tsisy taratasy Izy mazava tsisy ara-dalàna, ireo zany tsisy taratasy, efa io foana moa zany no nataonay tao anatin'ny 5 taona, efa 5 taona nanaovana an'io tsy mbola nisy hoe ty misy taratasy na ty ohatr'izao fa zay. Jusqu'à hatramin'izao tsika miteny zao mbola ohatr'izay foana le izy. Ka ahoana kosa no nahatonga anao niditra tamin'ity asa hoe fivarotana toaka gasy ity? Izy moa zany ohatran'ny hoe mpiasan'olona za taloha, le olona niasako nanao an'io de tena hitako le izy tena niroborobo tao anaty aman-taona maro manko niasako taminazy zany. Mivarotra, parfois zay le manao livraison sy ny ohatr'izany. De ny karama omeny anay zay zany nieritreritra ihany hoe ah tena betsaka le karama azo. Matoa zany izy hoe samy manome karama be anay ohatr'izao, mbola manome volana polisy, possible hoe ça rapporte hoe tena misy vola be zany ao anatin'ity. De nezahanay koa natao le izy, tafiditra tao anatin'ny tontolon'ilay izy nefa zay de tena nahita fa tena misy vola tokoa le izy ary tsy nanenenana satria mahabe.